Atolotry ny Viva Radio anao Ursila. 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 Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i. Ny ravo. Ravaka Antsaniony. Sinezy. Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Ursila, Ursila, Ursila. Tantara notontosain'i Maningotra. Tonga ihany ialahy. Misy atao ihany aloha iny lalana iny e. Tena valaka tanteraka anefa. Tsy maintsy mbola ho fantarina aloha hoe iza dia aiza ary aiza daholo ny olon-dehibe azo itokisana eto. Vita mantsy izay vao mba afaka maka aina milamina. Aleo aloha izay no atao dia milamina tsara ny saina e. Aty angamba ny lalako fa aty no toa mba mazavazava tsy atahorana haveriko. Fa hatreto aloha toa mahagaga ihany fa vao niditra an'ity ala be midadasika ity aho dia zara raha mahatazana tanàna maro indray miaraka. Toa hatramin'ny misingantsingana tsy dia mazava izany ko. Fa tsy misy mponina ary aty ve sa ahoana e? Fa inona koa aloha no nandefasan'i Lehibe ahy aty e? Aleo aloha arahina ity lalana mazava ity fa tsy hisy tanàna ve any aloha any e? Ka raha tsy hoe tanàna maty ko. Ah! Misaotra an'Andriamanitra fa iny anie misy olona. Za eto vao mandefa eritreritra lavitra kanjo ty tany ty ny mpanavotra ko aleo avy hatrany de hanao hitsin-dalana eto aho fa tsy de lavitra izy izany. Ary variana be nge izy izany e! Inona ary no mahalasa ny saina eo amin'io voninkazo io izao? Za no raha hitany akory lahy ato aoriana ato ka misy olona. Aleo aloha hatsafaina ko. Salama mamany a! Fa inona hoa no mahavariana anao ohatran'io e? Fa tsy inona ve le teniko teo to dinihany tsara fotsiny a! Salama ve ianao ahy e? Sa tsy renao ny teniko teo? Eh! Toa moana angamba ity raneny ity ko. Jereo fa ny lalany ihany no tohizany. Toa tsy misy iraharahiany ahy akory ko. Tsy azoko koa izy izany. Aleo ho any e. Mety olona tsy dia salama ara-tsaina loatra angamba ka tsy dia tsara ny mi-insiste be loatra. Aleo mamonjy ny lalana mazava teo ihany raha izany fa sao very aty ko. Tsy hay izay tena zava-miafina ao anaty ala ato. Mailo foana aloha ny tsara e. Odry, jereo raha tsy iny sahady iray le raneny iny. Hum, tena olona hafahafa tiako. Natao hoe mba hamonjy kay toa sady tsy hira no tsy hanao tsianjeriko. Ary toa mijanona ange izy izany e. Eh, sady toa ohatran'ny miandany izy izany raha ny fijeriko azy ko. Fa ahoana ary? Aleo mba hodiako fanina rangahy. Izany angaha moa no tsy haiko. Rehefa samy avonavona ihany samy maika. Efa toa mandinika be ako. Angamba mety mpanjaitra akanjo ka mamonombatombana ny refy ilaina. Eh! Eh! Azafady ange ry se e! Oay! Taitra be aho noho ianao ko! Ka ianao ange mody tsy mahita dia notairiko e! Mody tsy mahita ahoana e? Satria an, nahatazana ahy tsara ianao teo, dia nefa mody tsy nahita vao nandalo teto akaikiko. Fa ahoana raha ny nahafantarany iny mody namily ny masoko ahy e? Eny e, ny fihetsiko ary moa tonga dia hita be miharihary fa mody tsy niraharaha azy ko. Asa anao? Fa inona aloha ny ilanao ahy hein? Ka hanakananao ahy ohatran'izao? Mba atero aho fa tsy zatra mandeha irery aty. Lavitra be ny misy anay. Aterina hoe hozy ianao? Ie. Inona moa no tokony hampatahotra anao e? Fa angaha tsy nisy namana niarahanao taty no lasa hody irery ianao io ka? Ary inona aloha no nataonao taty e? Eny an-dalana lazaiko anao ny nahatonga taty e! Fa atero aho aloha sao dia tratra alina aty ko! Fa inona koa ara no mahatonga an'ity olona ity manery be ahy ohatran'izao e? Sao dia mba olon-dratsy ara ko? Ka ny mahagaga aminao ange dia izao e! Niarahaba anao aho talohan'ny nanakananao ahy teto izao saingy tsy namaly ianao fa nodinihanao tsara aho dia lasa ianao ko! Izao nefa ianao indray dia miangavy ahy, tsy azoko mihitsy. Tsy izaho mihitsy aloha ny olona hiavonavona izany e! Ary izao aza ange ianao vao hitako fa tsy nahita anao mihitsy aho talohan'izao e! Gaga ihany aho mantsy amin'ilay teninao hoe miarahaba ahy ianao saingy tsy novaliako. Jereo tsara aloha sao dia olon-kafa ilay hitanao e! Diniho tsara ny endriko. Humm! Mahagaga tokoa aloha fa toa tovovavy tanora izany indray ange ity manatrika aty e! Ilay tatsy anefa toa efa olon-dehibe izany no hitako. Kanefa raha ny akanjony sy ny halavany dia tena io mihitsy tsy misy valaka amin'izao. Handeha ve ianao sa ahoana fa toa ilaozanao mibanjina ahy eto fotsiny e! Ny andro anie efa ho hariva e! Ah, tena mbola misy zavatra manahirana ahy ka zao e! Tsy afaka ny hanatitra anao aho. Mitady olona ianao ô! Afaka hanampy anao aho raha toa manaiky ilay fiangaviako teo ianao. Tena mahalala zavatra ity tovovavy ity ka! Toa lasa matahotra azy indray ako. Ah, aleo rangahy ekena ny fangatahany fa izay mitranga any dia atrehina. Ka andao ary fa ateriko ianao e! Misaotra. Hitanao itsy trano mitokana itsy e! Ee, hitako ka! Fa ao izany no misy anao? Humm, tsy eto ny vohitra misy ahy fa vohitra hafa mihitsy. Io trano natoroko anao io an, no misy ny olona tadiavinao. Tsy azoko aloha e! Fa iza aloha ianao no mahalala ny ampahany betsaka amin'ny fiainako e? Izaho no Ursula. Viva 98.8. Dia izay re ny antondriako aminao Radada. Hay ve e! Vahiny loatra aho kanefa tsara fantatra ihany ny sata sy ny fomban-tany mba tsy handikana ny fady. Ka tsy hoe kiaky Rabeza aloha f'izany no ahalalan'ny olona aty e! Izany hoe raha araka ny fahazoako ny resakao teo izany dia dokotera ianao io? Eny re ry Kiaka Rabeza. Hay! Dokotera tonga hanao fikarohana eto aho. Eh! Izany hoe misy zava-maniry azo atao fanafody tiako hojerena ao anatin'io ala voajanahary io e! Fa ny mahagaga aho ary Kiaka dia tsy mahita tanàna firy eto fa toa vitsy dia vitsy ihany. Zara raha misy roa na telo izao no tsikaritroko. Eh, marina tokoa aloha izany lazainao izany ka! Tsisy olona mitoetra intsony eto afa-tsy izaho irery ihany ko no. An? Tsy azoko. Eny oa! Fa ianao irery ahoana moa ry Kiaka? Koa izany ko, izaho irery sisa no miambina an'ity toerana masina ity, satria nankinina tamiko ny tena mpitahiry ny hasina. Ah, nisy mpanjaka nanjaka teto taloha, ary nalaza ho manan-kasina sy to teny tokoa fa noho ny ady sy fanafihana nisy moa izany dia niamboho izy e! Hitany fa hoe za irery ihany no afaka handimby an'io hasina nananany io ka zany no nametrahany ny tehim-panjakana tamiko. Tany amin'ny folo taona lasa tany izany leroa! Hay ve ry Kiaka e! Ary hitako moa noholy sy rava ny tanàna kay nisy ady mihitsy teto tamin'izany andro izany ko! Ka mbola be aza ny zavatra miafina tsy fantatry sy ato saingy aa! Tsy vita izany leroa raha toa ka ho tantaraina eto aby a! A! Zao no ndeha ataontsika e! A! Melohan'ny hatoriantsika mianaka a! Eny ry Kiaka! Dia atorotoroko anse ze zavatra tsara tandremana amin'ity ala be ity. Zay se vao afaka handeha sy hanao an'ze tian'se atao rahampitso. Maro ny fady eto ka tandremo tsara a! Mazava izay ry Kiaka fa misy zavatra mahalasa eritreritra kely aty a! Ee, inona no tian'se ho fantatra ka? Humm, tsy izany ho'a fa nisy tovovavy niangavy aty heriko izay talohan'ny niaviako teto aminao. Ee. Nilaza izy fa tsy nisy namana niaraka taminy ka natahotra mafy. Ny tena mahalasa ny saiko dia ianao nilaza hoe tsy misy olona intsony eto afa-tsy ianao. Kanefa izy milaza fa ery amin'itsy vohitra mifanila amintsika ery no misy azy. Tovovavy hoe leroa, tahaky ny ahoana izany an? Ah, fotsy lava sady manao robe lava volomparasy izay no nahitako azy aninkeo e. Ah, dia tsy nolazainy an'se ve ny anarany na ny mombamomba azy bebe kokoa ka? Iza tokoa moa? Hum, nolazainy tokoa saingy tsy tsaroako ilay izy e. Izy rahateo tsy nilaza betsaka tamin'ny mombamomba azy. Ny zavatra nambarany ahy dia hoe nitsangantsangana teto izy dia dia tratra hariva izay. Izay no niangaviany mafy hanatitra azy raha ny filazany ry Ikaky a! Ka rehefa nanatitra azy se hitan'i se mihitsy ve ny nidirany amin'ny trano fonenany vao niverina se aloha e? Ah, tsy nahita an'izay tranony aho aloha e! Ie. Fa hozy izy hoe. Ahoana hozy izy? Afaka miverina eto ianao fa efa ao ambadika ao ny trano misy ahy. Dia niverina avy hatrany moa aho ka io nankaty aminao io. Ary izy rahateo moa no nanoro ahy hoe ato aminao no handeha raha ohatra ka hoe mitady olona. Ahoana tsara hoe ry Sety ah! Izany no izy ry Kaky a! Na zaza ange mba gaga e! Zay ny olan'i se. Tsy hitantara zavatra betsaka amin'i se aho fa Ny tiako ho fantatr'ise fotsiny de hoe arao fotsiny ze asaiko ataon'ise e! Eny ikaky a! Ny fanajana ny fady zany! Aleo ataontsika hoe vahiny nandalo ohatran'ise ihany koa io olona io e! Nanafina tamin'ise izy satria tsy n'iza n'iza mipetraka tsony hoa ety! Eny fa na io vohitra nolazain'ise hoe mifanila amin'ny eto io aza! Ka zao avy ny fady mila tandremana ka mahareta se fa tsy iray na roa akory fa maromaro ireo fady mifehy an'ity vohitra ity a! Mino anao ary ary kaky a! Toa hafahafa. Ny akanjony anefa dia mitovy tanteraka. Variana be ianao. Ka, ka tena tsy nampoiziko mihitsy ianao le noeritreretiko ko. Fa angaha dia tena mitovy be tsy misy ivoasana mihitsy ny endrika sy izany olona hitanao izany e? Dia tsy hainao ery ny manavaka azy? Raha ny marina aloha tena mitovy raha jerena tampoka e! Fa zany io zao vao tena hitako fa misy Eva ny endrikareo. Ianao efa lehibe sady be vatana kokoa fa le nateriko omaly hariva toa kelikely vatana sady tanora kokoa. Asa mety rahavavinao angambany. Kanefa ny mahagaga ahy dia ny nilazany fa tsy misy olona niaraka taminy. Tsy manana rahavavy aho ka! Dia iza izany izy e? Asa! Tsy fantatro. Oay! Ary inona aloha no mampiseto anao e? Hum! Avelao sano any fa ity mba misy zavatra iangaviako anao. Hoe? Hiambozona eny aminao ity firavaka ity. Fa ahoana e, ha? Atao inona iambozonako moa ity, ha? Ary toa mitovy amin'ilay aty amiko hitako omaly ange izy izany e! Fa ahoana koa ary izany? Aleo tsapaiko ato am-paosy ato ilay aty amiko sao mba sendra latsaka ka mody manatsafa ity olona ity. Any tena mbola ato ka! Misy antony matoa mampanao anao an'iny. Omeko anao izy izao ka raiso dia ataovy amin'ny vozonao. Dia ahoana ilay tenin'i Kiako hoe fadio ny mandraindray zavatra tsy fantatra mazava loatra fa sao hamandrika roa? Ka angaha moa ity tsy efa fantatra mazava kosa e? Ah! Tsy atahorana rangahy ity fa aleo raisina. Kay tsara fa embozonako raha izany e! Tsy misy tokony hampanahy anao ity. Aza sarahana aminao mihitsy a! Eny re e! Fa hono aho, iza marina tokoa aloha ianao a? Dia azoko fantarina ve ny anaranao? Za ve? Tsy mahaliana anao ny hahalala a! Mahaliana tokoa re ka mba lazao e! Alisha no anarako. Feno 50 taona katroka aho izao miresaka aminao izao. Alisha. Tsy izany ihany ve ilay anarana efa reko omaly e? Ilay tovovavy nidongy ny ateriko? Sao dia mba manonofy ary aho? Viva. 98.8. Eh! Ka nanahoana ny dia leroa? Nahita an'izay notadiavina ihany sa nanahoana? Eh eh, hatreto aloha toa mbola tsy nahita mangirana ry Kiaka a! Asa indray ny rahampitso. Aa, mbola ho hitanao foana izany fa hala midadasika be ity ve moa ho voatetin'ny sendra andro e! Marina mihitsy izany e, tsy maintsy hitako. Ee. Ary tsy miala aty rahateo aho raha tsy efa mahazo an'izay ilaiko. Efa voaporofo sy voamarina kosa ange fa misy azy ity ala ity e! Ee ka zay indrindra. Aza kivy fa hitan'ny se mora foana io e! Za moa leroa tsy afaka makaiza tsony fa efa antitra. Zany no tsy afahako mba hoe miaraka am se ihany ko no. Humm aza be eritreritra re ry kiaky fa ny fanorotoroanao izay tsara ho fantatro ange dia efa zava-dehibe amiko e! Fa zao ary kiaky e! Eny leroa! Za hoa mahita hoe misy elanelana be zany ny fifandraisantsika raha ataonao hoe se. Eh! Avy dia antsoy fotsiny hoe kiady aho fa tsy maninona ange izany e! Ka sao hanahirana kosa amiko no tsy aleo ve ajanona amin'izay efa nahazatra izao ihany e! Hum, ka tsy mahavantana loatra ny sofiko re ry kiaky fa antsoy fotsiny kiady aho dia ampy e! Eny ary ko! Raha tsy mahasarotiny anao ve moa inona ny olana amin'izany e? Eh, tsy misy olana re izany ry kiaky a! Hay, ka Hono aho leroa ry kiady a! Ahoana izay ry kiaky? Taiza no nahitanao an'iny firavaka volafotsy iny? Ohatry ny efa nahita nitovy amin'izy iny aho mantsiny. Sady tsy mbola nahita anao nanao azy iny koa aho raha tsy vao tato atoko no. Za kosa aloha tsy hilaza amin'i kiaky fa nisy nanome ahy ity e! Raha mba fantany mantsy fa roa mitovy amin'ity no aty amiko, aleo mody lasa kifaha ihany ity e! Izany hoe anà efa ela izy ity ry kiaky fa nipirina tao anaty kitapo tao fa vao andro vitsivitsy izay no niambozonako azy e! Hay ve e! Ka somary nahavariana ahy ihany mantsy ny nahita azy satria dia mitovy tanteraka amin'ilay efa hitako taloha izy ity ko no. Ka maro kosa anie ry kiaky ny firavaka mety mitovy ny fanefena azy e! Ee, izay tokoa ngako. Fa zao marina ry kiaky a! Eny le ry kiaky a! Aa, misy fandaminana kely ataontsika mianaka angamba anio hariva. Momba ny fatoriana ato moa izany e! Tsy sanatria hoe fanilihana an'i se akory fa se moa vao miala maraina be ary somary alindalina vao tafody indraindray ka tiako hoa raha mba omena an'i kiady le efitra mifanila amin'ity e! Tena mety be amiko izay ry kiaky a! Hay! Efa saika hangataka taminao an'izy io ihany aho saingy nisalasala moa kanjo nieritreritra ao kay nifanojo tamin'ny eritreritro ihany ko! Hay! Mety izany e! Fa ny eo amin'ny sakafo ez, afaka mifanamby eo ihany tsika mianaka e! Raha ny sakafo sy ny fitaovana entina mahandro indray aloha nahatondra ihany aho e! Hay! Dia aza misahirana fa misy ampy aho. Za aza ange no hanome anao fa ny sakafo misy kely mba azo ifampizarana ihany e! Aa! Raha ny momba ahy aloha aza manahy fa milamina aho e! Heno rahateo mbola tsy hay na hafiriana ny hijanonana aty ka ah! Sao tsy ampy ho tsinjaraina fa tazony eo izay vatsinao ry kiady ah! Afaka tonga dia mifindra ary ianao e! Ny fandriana izao no ohatran'ny tsy misy fa eny e! Misy tsy ihany aza azo atao lafika ko. Hum, mety be amiko re zany ry Tsaky a! Hay! Aty rahateo moa mafana ko. Zay ary aloha fa andamindamina eo ary Tsaky a! Eny ndao ary e! Ohatra e, dia zao ry Kiady a! E! Aza misalasala mihitsy miteny raha hoe misy zavatra ilaina a! Eny re ry Tsaky a! Tena tsy maty kilolo mihitsy ity firavaka iambosona an'i Kiady ity ka! Sao dia mba nandraindray ratsy fandray tany ho any kosa ary izy e! Nefa dia efa nafatrafarako mafy. Hum! Oh! Mila arahana maso akaiky izy fa tsy mazava izao ka! Kiady! Kiady! Fa iza koa izany miantso ny anarako izany e? I Ursula ihany re ry Kiady a! Angaha adinonao sahady? Ursula? Fa taiza moa no nahalalanao ny anarako nefa. Nefa mbola tsy nolazainao azy e! Fantatro tany ho any ka! Hum, dia manao inona arera eto amoron-drano eto izany ianao io? Angaha moa za rery fa misy anao ary io ko. Isika ange niara-tonga teto fa ianao kosa variana mody tsy te hahita fotsiny e. An! Tsy nahita anao teto izany kosa aloha fa angamba dia handainga amiko fotsiny ianao io. Dia taiza izany aminao no niaviako teto ka? Nanidina? Asa aiza no ahalalako an'izany? Te hilalao rano miaraka aminao ary kiajy a! Mety? Maninona moa e? Midina dia manatony aty. Raiso ary aho dia alao eny aminao eny. Enao koa izany? Eo ary e! Tena mamiratra kosa aloha ity tovovavy ity e! Fa ty izy dia mahavita mitsongo dia aty mahavariana ko. Oay! Mangatsiatsiaka ery izany rano izany ry kiady e! Eh! Tena zo mihitsy no tadiavina fa efa tafahoatra loatra ity hafanana ity. Mba ampianaro milomano aho. Mba tia ahy ohatranao koa aho. Humm! Ianao koa izany ko! Maninona aloha fa raha milalao rano fotsiny dia vita e! Sady za koa anie tsy aritra fa mbola handeha lavidavitra. Eo moa e! Vetivety fotsiny anie e! Aleo rangahy amin'ny manaraka fa mbola maika aho. Zay fa handeha aloha e! Amin'ny manaraka indray! Indray! Veloma ary kiady e! Veloma ary e! Aleo ny akanjo dia aleo fa taraiky. Ohatray. Ary lasa aiza sady ilay tovovavy teo? Dia efa lasa ve? Dia ahoana anefa no tsy hitako akory ny nandehanany e? Humm, marina tsy lasa matahotra vetivety teo aho izany. Fa iza marina ity tovovavy ity fa tena hafahafa izao a! Toa lasa nanjombona vetivety teo koa ny andro. Oay! Toa mikotroka izy izany. Maty aho marina. Maizina be ny lalana. Vonjeo e! Vonjeo! Loza! Izany hatsembohako marina. Oay! Hay nanonofy aho. Ilay tovovavy no azoko nofy. Zay vao tsaroako le anarany. Ursula. Ee, zay mihitsy. Fa nahoana ianao? Ary mifanena foana tsika sy anao. Fa manao inona aty foana hoa ianao e? Dokotera Kiady. Mikaroka zava-maniry fanao fanafody ato amin'ity ala ity ny anton-diako e. Ary ianao koa mba aiza fa mbola tsy mifankahalala ange isika e? Mora manadino kosa ianao raha izany e. Efa nolazaiko anao aza ny anarako ko. Ary vao tsy ela akory aza. Angamba mety tsy dia zava-dehibe aminao ny hahalala ka tsy notadidianao akory ny anarako. Saingy tsy maninona fa. Kay tokoa moa. Azafady re fa adinoko e. Tsy izany fa be loatra koa ny manahirana ahy ka tsy ho ary tadidy avokoa izay olona mifanerasera amin'ny tena. Aoka izao raha toa tsy Tsaroanao e! Ho fantatrao eny foana aho. Malahelo ve ianao izany e? Ao fa tsy ho adinoiko intsony re fa lazao moa azafady e! Tena mba miangavy e! Ka na ho lazaiko anao koa aza ange tsy hampiova n'inon'inona e! Hijanona ho olona tsy fantatrao foana aho. Aleo aho handeha ka! Fa aiza aloha ianao mody e? Any Andakirabe any. Tsy mbola izao ny fotoana. Ho fantatrao tsy ho ela fa aza maika re Dokotera Kiady a! Izay fa veloma ianao dia mandra-peo indray. Veloma ary e! Tsy mety nilaza ny anarany izy na dia hoe niangaviako mafy aza. Mino aho fa tsy ho i Ursula kosa aloha ity e. Haiko tsara amin'izay izao ny manavaka azy roa vavy. Inona marina moa izany ny ifandraisan'izy ireto e? Hatreto aloha mantsy dia mijanona ho ankamantatra izany. Tsy mino kosa aloha hoe tsy misy ifandraisany izy roa ireny e! Ary lasa aiza ny lalany teo? Za koa moa dia variana ko! Mbola vitsy ireto plante médicinale azoko ireto fa Aleo aloha tohizana ihany ny dia. Aleo rangahy atsy indray ny lalako a! Ity aloha dia tsisy an'izay rahavavy kosa e! Tsy tsy faritsy ve le tao anaty nofiko? Ee, tena ohatran'izao mihitsy ka! Fa ahoana ary? Oazay! Ary toa i Alissa io tazako mandry sahady io izao? Fa ahoana koa izao e? Vao teo izy niaraka tamiko kanefa dia io izy tazako eny sahady. Humm! Hafahafa izao fa aleo miverin-dalana sao dia hahita loza eto. Fa marina anie izany iny nofiko iny e! Dia maninona anefa no tsy Ursula no tazako eo fa ity vehivavy tsy mba tadidiko anarana ity. Ursula no tao anaty nofiko ary mbola tovovavy fa ity kosa efa zokinjokiny. Hum, rehefa azoko izay ilaiko dia hiverina hody any Fianarantsoa ka. Tsy tamana aty intsony aho. Mba marina moa. Viva 98.8. Tsapako tato ato fa ohatry ny varimbarina sy tsy milamindamin-tsaina izany kiady. Misy zavatra manahirana avy sy mafy angambako no. Sa sao dia efa misy zavatra mahazo azy kosa fa afenina e? Ohatry ny tsy fanaony mantsy izao tsy be teny izao. Vao tonga avy any dia zara raha miresaka. Tsy ohatry ny teo aloha. Aa! Aleo mihitsy sokirina izay afeniny fa tsy tsara raha vao tara vao hiseho ny atampoko no. Ie, izay tamin'izay kosa angamba ka. Fotoana tsara reresahana aminy izao. Oay! Fa misy inona no toa avy dia narahanao aty an-trano ry Kiaka Rabeza? Misy tianao resahana amiko angaha sa. Tena misy letsy ry Kiady a! Afaka mandroso ve aloha e? Atsafainao eto am-baravarana fotsiny aho mantsy nefa zava-dehibe loatra ny ifampiresahana ko no. Ka mandrosoa ary ianao e, dia mazahoa toerana. Ie. Miala tsiny aloha fa mbola tsy nahavita nandamin-trano aho noho ny henjikenjika isan'andro ko. Ie. Miala maraina dia hariva vao mody. Hitanao tsara angamba ireny e. Eh, misaotra aloha leroa nampandroso a. Hum, ianao angaha moa vahiny intsony e. Ataoko fa ianao aza no tompon-trano ko. Ah, tsara apetraka foana leroa ny fanajana. Efitra natokana ho anao manokana ity na dia hoe tranoko araka ny voalazanao aza. Fa tena betsaka ny fiovana tsikaritro aminao ry kiady tato ato a. Oh, zany ve ry Ie, asa hoe misy inona loatra fa hum, mety manafin-javatra amiko ianao nefa olona andrandrana anao ve no hanafenana losolo e? Ataoko fa ohatran'ny rainao ahy eto. Ah, raha misy manahirana anao ry kiady a, aza afenina fa zarao. Fa niova ahoana moa ry kiako fa tsy azoko a? Tsy mazava amiko loatra mantsy ny tianao hatongavana. Izao e! Eny ry kiaky. Aiza le enao miramirana sy falifaly taloha vao miditra ny trano? Enao le tia vazivazy sy mampiady karajia amiko isan-kariva. Ankehitriny, olona misaona sy malok'endriky le kiady manoloana ahy. Ka misy inona e? An! Aa! Lazao raha misy mahory fa ny olana tsy maintsy misy vahaolana foana n'inon'inona leroa a! Humm! Tsy misy olana re ry kiaky a! Asako no. Araka ny voalazako anao teo ange dia reraky ny rotoroto isan'andro aho e! Ka mety izany ny tsy ahitanao toy ny taloha. Sady zao ange ry kiaky e! Eny leroa! Efa saika azoko avokoa ireo karazan-javamaniry notadiaviko ka angamba ny hitoditohy hiverina amin'izay ako. Odry! Ah, sao dia mba ny teniko kosa aloha no nisy tsy nety taminao ka nahatonga anao lasa nanapa-kevitra tampoka ohatr'izao e! Tsy irery kiaky ah, alahelo ny sainao fa tsy izany mihitsy. Voafetra ihany koa re ny fotoana ahafahako mijanona aty ka tsy maintsy mandeha e! Hay e! Ka raha izany tokoa ve moa ka haninona e? Ie! Ka rahoviana hono no hieritreritra handeha hikadika? Mino kosa aloha fa tsy hoe rahampitso dia rahampitso a! Malahelo anefa milaza aminao ry Kiako fa Tsy maintsy rahampitso maraina no handeha. Ah, fa ahoana leroa? Lavitra ihany mantsy Fianarantsoa raha miala eto. Eto aho dia te hisaotra be dia be anao satria tena solondraiko tokoa ianao taty e. Hateza aina anie ianao ary mba ho salama mandrakariva. Tsia letsy leroa, tena tampoka loatra kosa letsy ry kiady a. Ila azy io ve dia handoa sady ah. Eny e, kanefa ah, tsy afaka ny hitazona anao aho fa mitsotra anao leroa. Ah, mba ho tody soa amin'izay lalana. Mety hanatitra anao hiaraka izay mba vitako ihany aho rahampitso e. Tsy dia afa-piry fa malaina ny hisaraka dia manana alahelo leroa. Raha asa kely vitako teto indray ah, tsisy isaorana fa izay vitako ihany ange no nataoko e. Dia miala tsiny mpikady raha hoe misy tsy dia tomombana loatra fa hitanao ihany moa ny aty ambanivolo aty e. Hum, dia tena misaotra anao ry Arikaky a. Malahelo koa ange aho ny handao anao saingy voatery moa ka ialana tsiny. Ie. Tiako ny fiainana ambanivohitra ka tsy mba manisy olana tamin'izay nisy teto aho e. Eny ary e. Rahampitso aho manao tatao rano anao fa zao aloha maka aina ianao sao dia reraka e. Ary aza mikarakara sakafo intsony fa efa nisy novonoiny koa raha ny tena marina e. Efa vonona niresaka taminao mihitsy aho tsinona ny androaniko no. Dia misahirana amin'ny aniko re ianao Tsy maninona letsy ry Ao fa kiaka. ho avy any aho rehefa avy eo e. Hisolo an'ireto akanjo ireto fotsiny aho aloha. Ie. Aza ela ary fa miandry anao ao an'efitra aho e. Eny lery kiaka a. Eto angamba leroa miverina fa dia todisoa ny lalana ianao ry kiady a. Iny ny lalana arahanao iny. Eh, hum. Dia handalo farihy madio mangatsakatsaka ianao aloha ao. Tsara mantsy ny mandro amin'io farihy io ianao satria izany ny fomba raha vao hoe vahiny mandalo e. Ah, fa inona ny antony ry Kaky a? Ah, natao handroahana ny ratsy izay mety hanalokaloka raha toa ka misy izany leroa. Dia esory daholo izay zavatra eny amin'ny vatanao, na firavaka io na peratra na bracelet ka hoe volamena na volafotsy fa tena fady amin'io rano io mihitsy izany. Hay ve ka misy an'izany e? Ie, zay a! Hum, izany hoe tsy maintsy esoriko izany aloha ity firavaka iambozonako ity e! Soa ianao fa niteny an'izany ry Kaky Rabezako. Ka tsy maintsy hanoro sy hilaza an'izany aminao aho raha toa tsy afaka nanatitra anao taty ka! Soa fa tsy taty ny lalanao nialohan'ny nahatongavanao teto fa avy any atsimo. Fa raha tsy izany mantsy dia mety hoe very na maty tato anaty ala tato mihitsy ianao ko. An! Fa inona daholo re izany ry Kaky a? Izany ko no. Ary maninona moa izany no izao vao lazainao izany rehetra izany? Kanefa dia tena amin'ny lehibe ekena ny diako deo mihitsy ange izany e! Ka tsy ho ary voatantara aminao avokoa ry kiady ny tsiambaratelon'ity vohitra ity a! Tsy neveriko fa ilaina sy tsara tandremana mafy ihany aloha ny nambarako e! Ka sao dia misy bibidia na irony fanahy miririry irony kosa ary ato anaty ala ato e? Efa manomboka misokatra izany mason'i se izany ko! Fa, fa tena misy an'izany tokoa ve? Dia maninona no tsy nifanehatra tamin'izany raha izany tokoa no marina? Satria nanaja ny fady sy ny saha teto se araka ny efa nambarako mialoha tamin'izany e! Marina raha tsy toa lasa mampatahotra ahy ianao izany ry Kaky a! Aa! Mandehana fa tsy hisy mampanahy anao intsony e! Ataovy izay nambarako taminao. Izay leroa fa soa fa dirik'ady a! Eny ary e! Misaotra re ry Kaky dia veloma ianao a! Be mistery loatra ity vohitra ity izany fa aleo izay ialahana haingana eto moa no atao ka. Toa ity tokoa ilay lalako indray andro iny. Dia nahitako an'ilay farihy lehibe tao aloha tao. Io tokoa fa tazako ao ilay farihy e. Tsy maintsy mandro eo aho izany ko. Sady mino aho fa mangatsiatsiaka tsara ery izao io rano io. Tena madio be kosa aloha ka mahasarika avy hatrany e. Ah, tonga aty. Ary aleo aloha izany ity firavaka ity no alana voalohany ko. Aleo atao ato am-paosy sao adino. Ao. Ary aleo hidina mora ato anaty rano amin'izay ary e. Fa maninona koa ary izany toa fanina vetivetika tampoka teo e? Marary koa izany lohako izany. Tena mila tsy ho zakako. Ah, avavy ity fa aloha miala ato anaty rano ato haingana ka. Kay, ay, ay, maty aho. Tena mitady tsy hahazaka koa nge izany tongotro izany e. Andriamanitro, vonjeo aho e. Mamindrafo ho amiko. Tena aleo aloha maka sisiny eto sady manao akanjo dia miala eto fa sao maninona rery aty ka tsisy hahita akory. Aiza ny entako teo? Hay ry nataoko ery ambony vato iriko. Lasa izao e. Ampio aho Tompo ô. Tena mbola fanina be mihitsy ange aho izany e. Aleo ezahana fa tsy te hijanona eto intsony aho ka. Ikirizako ity na handady aza. Oay marina! Loza fa nianjera mafy aho. Ny tongotro. Ah! Tena tsy ho afaka mamindra intsony aho. Ary iretsy mipipika iretsy nge le firavaka taty am-paosiko e. Aloha hanaovana any indray dia hanambatra ny heriko aho e. Ialana eto. Tena mifangaro koa azy ity ka tsy haiko hoe Aiza le nomen'le olona ahy iny? Le hoe mivozonako amin'ireto? Firavaka mitovy ireto rangaha fa alaina fotsiny ilay dia anaovana dia vita. Izany no iasako saina eto ka. Ao. Ary toa mangoritsina be nge izany vatako izany vao nanao an'ity rojo ity e. Ary, ary le Lohako kototra maivana. Toa ohatran'ny tsy marary intsony ange izany e. Fa ahoana ara? Viva 98.8. Ary ho aiza amin'izato etambe ianao? Oay, Ursula. Ary tadidinao tsara ny anarako an! Manahoana aloha e? Tsara fa misaotra e! Sarotra tadidiana kosa ange ilay izy e! Izany? Ary ny anao aho mba iza e? Toa mbola tsy nambaranao ahy mantsy. Angaha moa tsy efa fantatrao kosa ny anarako izany? Ataoko tefy imbetsaka tsika mifaneraserako. Fantatro taiza? Enao anie ka tsy mbola nilaza ny anaranao tamiko izany mihitsy e! Hay tokoa moa tany anaty nofy no niantso ahy tamin'ny anarako i Ursula fa tsy mivantana ohatran'izao. Kiady re no anarako e! Dokotera mpikaroka ary namita iraka taty io hitanao io. Efa azoko izay nilaiko ka andeha hody aho. Efa tapitra ihany koa moa ny fe-potoana. Kay ve ianao dokotera e! Faly mahalala ny dokotera Kiady izany. Ka tsy aleo ve aloha mandroso maka vatsin-dalana? Hum, tena miala tsiny re fa tsy afaka ny handroso intsony angamba fa efa mandroso ny fotoana. Mba mandrosoa moa e! Tsy lavitra ange ny misy anay e! Atsy ambadika kely atsy fotsiny. Tadidiko tokoa aloha ity lalana ity e! Ilay nanaterako azy indray hariva iny mihitsy. Ka maninona moa raha mody ekena ny fiangaviana e? Amin'izay hita izay tena marina araka ny lazain'i Kiaky Rabesa fa tsy misy olona mipetraka intsony eto. Eoo! Variana be nge ianao izany ka tsy renao akory angamba ny teniko e! Atsy ambadika kely atsy hoa misy anay. Ka azafady re fa variana tokoa aho e! Andao ary saingy ela fa mandalo fotsiny ihany aho. Andao fa hitsy fotsiny tsika. Tariho ary ny lalana fa manaraka anao avy ato aoriana aho e! Hitanao? Izay tsika dia tonga sahady. Mandrosoa Dokotera Kiady. Hum, misaotra anao aloha nampandroso e. Antsoy fotsiny hoe Kiady dia mety fa hitako hoe sahirana be ianao manonona amin'ilay maha dokotera ahy e. Aleo aloha esoriko mihitsy ity akanjo ivelany ity fa mafana be ato aminao izany ko. Eny ary e. Aa! Ary toa dinihanao be aho fa misy inona? Fa taiza koa no nazahoanao an'ity rojo volafotsy hampizonanao ity? Aty ka! Fa inona kay no mahagaga anao amin'izy ity hein? Anao? Jereo ary avadiho iny boribory amin'ny tratranao iny fa misy soratra litera U lehibe ao ambadika ao. Hay ka any aminao izy ity! Aleo ary aloha asoriko hijereko an'izany soratra lazainao izany e! Hein? Tsy misy litera U izany ato fa misandoka fotsiny ianao e! Litera A lehibe no misoratra ato. Io, hitanao tsara angambany io. Litera A? Ny dikan'io soratra io mihitsy no tsy azonao Kiady a! Esory eny ambozonanao iny dia apetraho eto amin'ity vato fisaka madio ity. Fa ahoana mihitsy moa a? Haingana fotsiny ianao, mandidy anao aho, esory iny! Tena tsy azoko. Tsy miala ety ambozonako ety ity raha tsy mazava amiko hoe inona ny anton'izao fihetsikao izao. Hisy loko sa hanao inona? Tsy hanao iny ry Kiady a! Noho izany a, avereno amin'ny tompony iny. Ny litera U dia Ursula. Ary ny ahy iny aminao iny kosa dia Alisha. An? Iza tsara hoe? Fa misy inona koa ary no manjombona tampoka teo ny andro e? Hum! Ary ho avy hanao azy koa ny orana f'efa maizina tanteraka ry ampitandrefana ry. Hum! Manahy sao dia sanatria ka ny dian-kiady no sembanina amin'ny olana any ho any. Dia inona izany no ataoko amin'izao e? Hum! Tsy hay tokoa ary, loza ity marina. Hum! Aleo aloha akatona haingana ny varavarana rehetra dia avy eo mandinika izay tokony hatao ka. Enga anie ka tsy hitombina ny eritreritro fa raha sanatria tokoa ka izany no misy a! Dia tena ho loza ny antsoin'ilay dokotera kiady iny. Ho sahirana aty ny zanak'olona tsy manan-tsiny iny. Ary hanan-tsiny aho satria be ny zavatra tsy voalazako mila tena fadiana eto. Humm! Tena hafahafa ity andro ity fa tsy mpiseho ny ohatr'izao ka. Otri, fa iza koa ary izany? Tena tsy mazava fa aleo mailo tsara. Sao dia mba fandrika izao. Fa iza aho e? Ah! Tsy ady any re ry Kaky Rabeza a! Ah, fa, fa nisy inona niverina? Nisy adino sa? Ah, azonao ampandrosoana ve aloha ahy e? Tena lena sady kotsan'ny orana mantsy aho io. Ah, ka andraso ary aloha raha izany e! Ao, mandrosoa, avia ary ianao. Ary aiza ny entana ny tanam-polo nentin'i Semiditra ka a? Ah, tsy izany intsony re ry Kiaka Rabeza ny zava-dehibe rehefa miseho ny atambo. Fa ahoana e? Izay hanavotana ny aina no tanjona. Soa aza fa mbola voavonjy ny ain-dehibe. Fa inona no tena niseho fa ohatry ny mihodinkodina be nge ny resaka ataonao zany ry kiady a! Inona ny zava-nisy a? Aleo re fa ho tantaraiko anao ny zava-niseho tany e! Fa raha sitrakao aloha dia sao mba misy rano aloha fa tena lasa voadinika vetivety mihitsy aho teo. Andraso vetivety fa nisy vao avy nampakantsiahako mihitsy aho ka! Tena azafady re ry Kiaka a! Aa, tsisy manahirana izany. Andraso. Ie, ty ary ny ranonao e! Eka a! Tantarao izay nanjo sy nihatra taminao tany fa ohatran'ny mahaliana ahy loatra k'no. Ka zao ary re ry Kiaka fa henoy tsara a! Aza hitako aza mahita. Ie, mihaino anao ry Kiaka e! Tsy izany ho'a ry Kiaka fa. Ie! Nifanena tamin'ilay tovovavy notantaraiko anao indray andro hariva iny aho. Tsy taiza moa no nifanenanay fa teo amin'ilay farihy lehibe nasainao nidiovako iny. Vao nanala an'ilay firavaka volafotsy tety amiko aho ka nidina ny rano fidiovana dia lasa fanina tanteraka. Voatery niala ny rano aho ka niakanjo avy hatrany ary namerina an'ilay rojo nanaovako iny indray. Eh, dia avy eo? Niezaka aho avy eo nanohy ny dia. Akory anefa ny hatairako rehefa nahita an'i Ursula nijoro teo anoloako. Nanatsafa sady nibanjina tsara tamin'ny masony malefaka. Dia teo izy dia nitaona mafy mba ho any aminy ka nanaraka azy ary ary nandroso. Ie! Nony tonga tao an-tranony anefa dia gaga izy nahita an'ilay rojo tety am-bozonako tety ka tezitra nibanjina ahy tamin'izany. Ie! Azy hono ny rojo nanaovako ka taiza no nahitako azy? Avereno aminy hozy izy fa azy iny fa tsy ananako fahefana ny mitazona azy. Andraso aloha, andraso aloha leroa. Iza tsara hoy le anarana nolazainao teo ry kiady? Ursula re ry kiaky a! Fa fantatrao nga io olona io toa taitra sy gaga ianao no naheno an'izany anarana izany? Nisy fanafohezana an'io anarana io ny rojo taty amiko izay tsy niambozonako fa ato am-paosiko. Ny ambozonako kosa dia misy litera A izay fanafohezana ny hoe Alisa. Tena loza! Loza ray loza ro! Fa ahoana ry kiaky a? Hein? Toa tafatsangana mihitsy ianao? Misy inona loatra fa tsy azoko e? Aiza ireo rojo ireo izao? Mbola any aminao sa aiza? Ah! Natahotra mafy ary kiaky ka natolotro azy na le taty ambozonako na le taty am-paosiko a! Ary nitsoaka avy eo ka zao tafaverina aty aminao zao. Ary ny entanao aiza ry kiaky a? Tavela any izy rehetra e! Tsy nisy fotoana nahafahako nandray an'ireny intsony noho ny tahotro. Vao nitsoaka nandositra anefa dia nikopoka sy nanorana be ny andro ka ny hevitra sisa hitako dia hoe niverina aty aminao aloha. Soa aloha fa tadidiko ihany ny lalana. Lalina izany leroa, tena hoe lalina aa! Tsy maintsy miverina any amin'ilay toerana nahitanao azy tsika fa miomàna ianao e! Zao dia zao ve ry Kaky? Raha tianao ny hahatafavoaka velona anao aty aho dia araho fotsiny se lazaiko. Fa mialohan'izany anefa dia lazao ahy hoe ahoana marina ny momba an'ilay rojo tany aminao? Misy dikany mantsy matoa tezitra izy ary Naka an'izany fa tsy mitombina le nambaranao hoe hanao iny ko. Ka mipetraha ary ianao aloha raha mbola vonona hihaino ny tantaran'i Lerojo e! Ie! Lavalava ihany mantsy ny tantaran'izy iny. Ka mihaino anao indray ary aho e! Tena mino sy efa aty ny lalana makany a! Sao dia diso lalana mantsy tsika ka ho very fotoana. Izy mihitsy ity ry Kiaka a! Hay! Hatreto aloha dia mahagaga ahy ny antony ilazanao fa misy trano any ambony any e! Nefa dia firy taona aho teto fa tsy ary nahita na hoe nandre olona nanorina fonenana taty nge leroa e! Dia iza izany Ursula ry Kiaka a? Izy ange no mipetraka any fa tsy olon-kafa e! Mino aho fa fantatrao tsara izy matoa taitra ianao vao nandre ny anarany notononiko. Torak'izany ihany koa ny Alisa fa mifamatotra ireo. Fantatro fa liana tokoa ianao hahalala ny marina e! Mazava ho azy ange izany ry Kiaka e! Ka ho fantatrao izy anio fa mahandrasa. Miroso hanatona ny marina tsika izao. Sady efa tonga koa e! Eo, eto aloha tsika no mijanona ry Kiaky a! Tsy azoko. Ka tsy eto ange le vohitra ry Kiaky ka hanao inona eto tsika? Misy antony tokoa matoa tsika mijanona eto e! Hazava aminao izany avy eo fa ao, mahazoa aloha toerana etsy e! Misy vato lehibe io azo ipetrahana raha mety aminao. Eny indray arako. Ie. Dia inona ary izany no atao eto e? Haka aina sa hanao inona? Aza maika hoa ianao fa ho azonao ny tantara e! Mino aho fa mety tsy vaovao aminao ity toerana eto ity. Matoa ianao tonga nahazo an'ilay farihy lehibe dia tsy maintsy nandalo teto. Ka hanontany kely anao ary kiady a! Eny ry Inona no mety hoe tsaroanao fony ianao nandalo teto an? Tsaroako hoe? Eny ho'a! Inona tokoa no tokony ho tsaroako? Andraso aloha tadidiako e! Tadidio tsara e! Mety hoe nahita zavatra na olona teto ve ianao nisy fotoana an? Ah! Oka fa tsaroako ry Kiaka a! Ahoana? Le rojo volafotsy. Eh! Ny tsy haiko fotsiny hoe le misy litera A sa le misy litera U? Ny hoe misy izay no hitako teto. Tena tsy voamariko aloha e! Inoako fa le misy litera A no hitanao teto e! I Alisa le tompony. Io ny renin'i Ursula raha tianao ny hahalala azy bebe kokoa. Efa maty efa ela izy ary Ty dongona eto ty no fasana ilevenany. Ahoana tsara hoe ry Kaky? Efa maty hoe? Eny hoa efa ela. Hay ve ka olona efa maty ty miresaka tamiko e? Tena tsy nampoiziko. Zay mihitsy ka! Tena mahapiorina ny hodi-dohako izy izany. Kanefa anie na izany misy mahalasa ny saiko ihany ry Kiaka e! Hoe ahoana letsy ry Kiaka? Tsaroako tsara fa Alisa no nanolotra an'ilay rojo, saingy tsy voadiniko io litera io tamin'izany. Ka mety hoe ilay rojon'i Ursula ve izany io nomeny ahy io? Eo tokoa aloha no ohatran'ny somary mahagaga kely e! Samy nanana ny azy izy mianaka, ary ny an'i Alisa dia nety nilevina nanaraka azy. Eny e, nampanarahana azy moa izany no tena marimarina kokoa e! Ny nahitanao azy teto ambony fasana indray dia tena mistery mihitsy ry kiady e! Fa hono aloha ry kiaka e! Eny leroa! Inona moa izany no nahafaty an'i Alisa? Aa! Mbola resaka manaraka ataontsika any aoriana izany e! Ny mahamaika aloha izao a! Dia izay hampazava aminao ny marina rehetra, hahafantaranao izay mbola miafina rehetra tsy nazava taminao hatrizay mihitsy e! Aa! Apetrako eto ireto zavatra ireto dia hanonodintsika avy eo. Sao dia handroso hariva ihany ny androko no. Ekena re ry Kiaka a! Viva 98.8. Hitanao tsara io farihy io a! Io le nolazaiko anao hoe sao de hafa le nalehanao mantsy ko! Aa tena io tokoa ka! Izy io! Teo za no nandro sy nanao fidiovana nasainao natao. Ka raha tena narahanao tsara tokoa ny fomba mantsy tsy tokony hisy hampanahy mihitsy e! Ny filazanao ny hoe fanina sy ny sisa dia tena mbola mistery tanteraka amiko hatreto aloha e! Naninona izay rehetra nandalo teo no tsy nisy niaina an'izany fa ianao kosa ohatry ny niankaran-doza ko! Dia tena tsy haiko re ry Kiaka e! Na za koa ary nge mametraka ny fanontaniana ohatranao izany nefa tsy voavaliko e! Ah, zao no ataontsika ary ka inoa tsara e! Eny re ry Kiaka e! Samy hahandro amin'io rano io aho na za na ianao Ka aza matahotra. Esory ao anatinao ny tahotra fa isikino ny herim-po. Ndao, ndao ary tsika leroa a! Kiady! Efa nihaona izay sy Neny noho ianao ka te hisaotra anao aho. Nasiaka sy tezitra taminao aho satria tsy nahalala fa hay Alisha reniko no nanolotra anao an'i Rojoko very tsy nisy nahita. Mifona aminao aho Kiady a! Tsy hanelingelina anao intsony aho fa matokia. Dia aza tezitra amiko intsony an! Mijaly taty aloha ianao e! Dia ho aiza anefa ianao no handao indray an? Ekeko hoe misy tahotra anao aho indraindray kanefa tiako ny hilaza aminao fa naniry ny mba hiresaka aminao koa ny foko. Noresen'ny fitiavana ny tahotra satria mahery vaika ny fitiavana e! Aza mandoa fa vonona hameno an'izay banga tsy ampy taminao. Teo no fantatro tamin-kako fa efa maty ny reninao ka zany kay nitokananao monina taty. Mety zany koa no nanolorany an'ilay rojonao mba hahatolotra anao izay tena tompony koa. Ohatry ny miteny irery koa ty kiadika. Sady ohatry ny tsy tompon'ny tenany izany fa hafa mihitsy ny fijeriko azy. Ie, miresaka amin'iza anefa? Ary sao dia mba ny sainy kosa ary no misy voa fa tsy tsapany akory e! Tsirikiady a! Sahaza anao aho. Ah, tsy kosa ry Ursula a! Satria nahoana kosa e? Satria izay fotsiny e! Tsy mety ny ratsika. Misaotra tamin'ny fitiavana be natolotrao ahy. Tsy kosa ry Ursula a! Tsy hahasaraka anao intsony ny foko. Hanaraka anao aho e! Andao hody any an-tranonao dia any tsika no miresaka tsara. Andao ary raha izay no tianao e! Iny fa lasa nivoaka ny rano. Dia nametaka akanjo. Dia nandeha tsy niteny amiko. Fa ho aiza ary kiady iny e? Ah! Sady ohatran'ny miresaka amin'ny olona mihitsy ange izy izany e! Nefa tsisy olona tazana akory fa izy irery ihany. Hum! Sanatria ve dia avelon'izy roa vavy no miseho e! Ah! Aleo rangaha arahana fotsiny dia hita eo fa ohatry ny hafahafa ity tranga hitako ity ka! Hum! Tonga tsika. Mandrosoa kiady a. Ohatray marina mafy. Io lava-bato be nidiran'i kiady. Hum! Tena misy fanahy mitarika azy fa tsy ara-dalàna izao. Tsy maintsy mihetsika ako no. Teto ankiady no nisy namono ahy. Ary maty tsy mba nisy nahita akory. Nanezaka nitady ny mpikaroka tety. Io farihy ato ambanintsika io no nanariany tsy mahataho-tody ny fatiko. Raha vao avy nanamparany ny filàny aka novonoiny avy eo. Maninona tsara hoe e? Efa maty ianao fa manonofy aho ve sa ahoana e? Tsy manonofy ianao Kiady a! Tena izy ary misy izao iainanao izao. Nefa aza matahotra fa tsy hanao ininona anao. Tiako ianao mba hahalala ny miafina fotsiny. Neny no efa maty taloha. Saingy natao izay fomba nanasarahana anay. Ka na ny tany nahafaty azy aza tsy fantatro. Raha tsy vao androany maraina teo. Taorian'ny nitakiako taminao an'ilay rojo volafotsy. Fa inona daholo re izany ren'ny sofiko izany e? Efa maty ve ianao kanefa dia vavotsotra sy tsara tarehy ohatran'izao? Izaho nihetraketraky ny tia tena e! Hitanao, nisy dikany be taminay mianaka iny rojo iny, satria niaro anay tamin'ny ratsy. Saingy fantatr'ilay fahavalo anefa izany ka Nesoriny taminay ilay rojo ary noterena amboletra anie ny hilaza an'ilay tsiambaratelony rehetra. Indrisy anefa fa rehefa tsy nety nilaza an'izany ny reniko dia nentin'izy ireo niala lavitra teto ary novonoiny. Izaho kosa anefa efa nisy olon-kafa nomanina nasaina nitondra ahy mba tsy hahalala ny marina. Teto no nametrahany ahy ary teto koa no namonoany ahy. Indrisy, izao sisa e! Tsy mety mandry am-piadanana ny fanahiko. Matahotra anao aho ry Ursula a. Aleo re aho handeha. Aa, farany ary sisa dia afaka mandeha ianao raha matahotra fa tsy maninona e. Eny ary e. Ilay rojo nomen'i Alisha reniko anao dia azy iny fa tsy ahy. Ilay iray kosa dia nampahitany anao mba hiverenany aty amiko indray mba hahitako azy. Efa roa taona ny fanahinay no nifampitady tato anaty ala tato saingy tsy nifankahita izay raha tsy efa niverina taty amiko indray ilay rojo dia ilay natolotry Neny anao. Nahery loatra ny hasin'iny rojo iny ka tsy zakan'ny fahavalo saika haka azy. Mahalala ny ratsy sy ny tsara iny. Hay ve izany no marina e! Izay vao azoko ny tantara rehetra. Nofiko miverimberina matetika teo amin'io rano io raha mbola niambozona azy iny aho. Ary izay koa izany no nahafanina ahy raha nitambatra tao am-paosiko ilay izy. Kanjo vao navahako ny iray tamin'ireo izay kinanjinanjo fa tsy haiko navahana dia afaka izany. Ilay nisy litera ahy nitazanao tety amiko iny no tonga teto aho tamin'ny maraina. Lalina izy izany an! Tena mistery! Fa ny manitikitika ny saiko dia hoe iza loatra re no nahavanona an'izao loza mampalahelo izao e? Ikaky Rabeza sy ny namany ihany ry Kiady a! Olona voaozona iny saingy. Nanjakazaka teto noho ny hery ratsy nolalaoviny. Tapitra maty sy nosotasotainy avokoa ny mponina teto ary ny tsy matiny kosa lasa nandositra. An? Tena tsy nampoiziko. Ary ahita ianao ry Kiaky fa miomàna tsara. Natao voromanga kay vorondolo. Viva 98.8. Fa inona no nahazo anao dokotera Kiady a? Hatrany anaty rano aho nandinika anao fa ohatry ny hafahafa be izany ny fihetsikao. Ohatry ny hoe miresaka amin'ny tsy misy mihitsy aza. Izao indray dia avy ao an-dava-bato ianao, tsemboka ery. Ohatry ny avy mifampitolona ireny ny fahitako anao ko. Tapitra ve ny tianao lazaina e? Tiako no milaza aminao ry Tsaky Rabeza fa olona normal tsara aho fa tsy very saina akory. Fa ahoana an? Nisy niresaka tamiko teo fa ianao no tsy nahita satria voafetra ny azonao jerena na dia hoe miseho ho tompon'ny fahefana aza ianao. Ary farany an, avy tao anaty lava-bato tokoa aho. Androany vao nihiratra ny masoko nahita ny zava-misy marina. Trano no hitako teto hatramin'izay satria mbola voafetra ny masoko. Ankehitriny kosa miharihary ny marina fa tena lava-bato araka ny voalazanao io nidirako sy nivoahako io. Azonao ve izany e? Anjarako kosa izao no manontany anao. Iza marina Alisa sy Ursula? Ary maninona no vonoinao izy? An? Toa tsy maty iny ianao e! Tratran'ny marina mantsy. Tsy noheveriko hoe ianao nataoko mba ho solon-draiko no kay biby dia mikasa ny handripaka ahy. Izay raintsika sy ianao no tafavoaka velona eto e! Fa tsy misy miala moramora eto. Lehilahy tsy vanona loatra ianao sady mpisoloky no mpandainga. Avia manatsoa ny fampitahana amiko za tsisy e! Hein? Inona no mbola mampianana anao eo? Avia hoa! Ka gaga loatra aho amin'izato fahasahianao mitsara ako. Inona moa no ratsy nataoko anao teto ry Kiaty? Moa tsy nanoro ary nanampy anao foana hatramin'ny farany aho? Ary ny fahitako anao hafahafa teo no nanarahako anao tonga aty. Tsapako fa tena efa tsy tompon'ny tenanao ianao. Ary mbola vonona ary kiady hanampy anao aho. Tsy manan-tsiny ianao ka tsy mendrika hizaka ny loza sy atambo eto na dia kely toy ny tapa-panjaitra aza. Meteza aloha ianao hihaino ahy e! Mahay mihatsara velatsihy ianao ry Kiaky Rabeza. Aa, izany mihitsy ka! Tadiavinao vonoina eto koa angaha? Hein? Tahaky ny namonoanao an'i Ursula izay olona tsy manan-tsiny. Simba ny zanak'olona noho ny fitiavan-tenanao rangahy ty a! Mirehatra aminao ny hatezerako fa miomàna ianao! Manaiky aho fa tena diso meloka Dokotera Kiady a! Saingy hoe ny hanao ratsy anao kosa aloha dia tsy tao an-tsaiko e! Efa nanenenako ange ny vitako e! Mbola sahy manamari-tena ihany le rangahy ty! Inona ianao rangahy Parandro a! Ohatray ve ry lanitro! Tena ah! Voadaka ny ambavafoko! Ok! Ay! Mifona! Mifona mifona inona e? Mifona dokotera! Tsy mpamela heloka fa zany koa mbola misy mpanampy fa mbola tsy ampy! Maty ah! Maty ah! Eny e! Ataovy izay tianao atao ary raha zay no afaka ny fonao e! Tadiko nefa fa tsy nikasa ny hanisy ratsy anao zany aho! Averiko indray hoe mino ahy ianao e! Nefa raha tsy hino ahy ianao dia vonoy aho fa tsy maninona, mba ho valifatiny sy heloka vitako teto. Ok izay Dokotera Kiaky a! Aza manafay azy intsony ianao fa tsy anjaran'ny tany ny mitsara fa an'Andriamanitra e! Aa! Ary aiza izany feo izany fa toa tsy mahita an'iza n'iza akory aho e! Ursula! Ursula! Ah, tsy eken'ny saiko izany e! Inona e miady kosa tsy mahita! Kiady a! Ok izay! Fa iza hoa izany ary maninona no tsy hitako fa feo fotsiny no reko e! Alisha re e! Efa tsy ho hitanao intsony Ursula araka ny teny efa nambarany anao. Samy haka ny toerana tokony hisy anay izay mianaka ka samy tsy hisy hahita anay intsony manomboka izao. Ah, tsia kosa e! Tsy marina izany. Aleo aho hijery azy ao an-dava-bato. Ursula! Ursula ô! Aiza ianao e? Aiza ilaozanao ry ahy e? Tena nanjavona. Tsy ato intsony izy. Very ahy e! Ianao ange nahatavela taty kanefa dia handoa tokoa ve ianao e? Tsia! Aza mandeha re e! Ah! Tena tsy ato izy. Efa lasa. Aleo mivoaka tato. Oay! Ary toa latsak'ity le rojo. Fa ahoana koa no nahatonga an'ity tampoka teo e? Andraso e! Ee, misy litera I ity. Andray marina. Ursula. Viva Radio nanolotra ho anao teo Ursula, Ursula, Ursula. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i. Ny ravo. Ravaka Antsaniony. Sinezy. Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Ursula, Ursula, Ursula. Tantara notontosain'i Maningotra.